Tsy mitovy ny fitaovana ampiasain'ny andrimasom-pokonolona sy ireo mpangalatra na ny ireo mpanendaka, ka izany no antony tsy ahafahan'ny andrimasom-pokonolona manao ny asany antsakany sy andavany. Ny kobay no ampiasain'izy ireo, fa ireo jiolahy sy ireo mpanendaka kosa dia mitonga ireny meso lava lela sy ny fitaovana hafa. Eo ihany koa ny tsy fisian'ny enti-manana ho entin'ireo andrimasom-pokonolona manatanteraka ny asany. Anisan'ny miaina ao anatin'izany ireo andrimasom-pokonolona ao amin'ny fokontany Tsararano Ambany. Rehefa manao asany zany ny andrimasom-pokonolona aty amin'ny fokontaninay zany dia zany le mpamendrofendro zany e, manaratsy le mponina le andrimasom-pokonolona. Anie zany mba fitakiana le zay voatsirambin'ny tanana zany ho entina mba entina ampitanana dite-ndreo zany amle rehefa reo miambina nefa zavatra hafa ndray rehefa avy eo atsangandreo. De voalohany zany le andrimasom-pokonolona ataondreo moyen zany hiravan'le mpiambina zany, nefa na de zany aza tsy ataonay makivy anay le zavatra zany zany. De faharoa manaraka an'izay koa zany ny fitaovana, reo zany tsy manana fitaovana raha fa juste kobay fotsiny zany nefa le fahavalo manana fitaovana mahery vaika, matahotra koa zany zareo am'zay fisian'ny zavatra zay zany, satria vokatra an'le tsy fisian'ny herinaratra aty aminay koa zany mahatonga reo fahavalo zany mahazo vahana aty aminay aty zany. Tato amin'ny volana aty zany tena nanadary mihitsy zany reo mpanendaka zany satria maizina aminay raha vao manomboka amin'ny 7 hariva de efa be, ary zareo zany manana groupe tsy mandeha ray fa mandeha any amin'ny 7, amin'ny 6, ary reo efa misimisy be lava be aby. Fa na de zany aza efa nisy tratratra mpitandro filaminana aloha tamin'ity volana ty zany, efa nitrana maro fototra zareo fa nefa mbola tsy lany taranaka ihany zareo. Ireo olona reo zany misy olona avy any ivelany de aty zany reo mandoto an'le quartier-nay, lasa zone rouge zany le quartier-nay ty satria aty zany midadasika be zany ty quartier ty zany. De faharoa manaraka an'izany tsy ampy le mpitandro filaminana eto aminay ka mba tokony ampiana zany le mpitandro filaminanay. Mpitandro filaminana moa aminay aty vitsy, tsy maharaka an'ity fokontany anankitelo ity zay sahan'ireo zany ka mangataka aloha mpitondra fanjakana zany mba ho asiana renfort mpitandro filaminana aty amin'ny alina zany fa manomboka amin'ny 7 alina efa misy maraina ka hatrany amin'ny 5 maraina, satria efa misy toerana zany efa zone rouge mihitsy zany ity rehefa manomboka Morbel iny isika na Moratazana eo zany tsy miala amin'io toerana io zany reo mpanao asa ratsy reo zany. Mangataka ny fanampiana amin'ny malala-tanana sy ny tompon'andraiki-panjakana eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga ireo andrimasom-pokonolona eny amin'ny fokontany Tsararano Ambany mba hahafahan'izy ireo manao ny asany antsakany sy andavany. Mangataka ihany koa izy ireo amin'ny mba hametahana ny jiro amin'ireny andron-jiro ireny fa miasa ao anatin'ny haizina tanteraka izy ireo.